No tanterahana omaly tao amin'ny sekoly ambonin'ny zandarimariam-pirenena ny lanonana ramiaramila maro sosona namoana ireo mpiofana avy eo amin'ny andiany samihafa niofana teo anivon'ny sekoly ambonin'ny zandarimariam-pirenena Moramanga ary nisy ny afatra nentin'ny komandin'ny zandarimariam-pirenena ho an'ny zandary rehetra manerana ny nosy sy nandritra izany. Volaravoavy sy Tsirakotarsan. Ny komandin'ny zandarimariam-pirenena ny jeneraly Tsirakodin-drazaka Andry dia niantso ireo zandary mba hitandro hatrany ny filaminana ary ny lalàna tao anatin'ny lanonana famoahana ny andiana mpiofana teo anivon'ny sekoly ambony ny zandarimariam-pirenena Omaly ary nambarany fa tsy salasala ny tenany ny ampiatra ny lalàna amin'ireo izay mandika izany. Anareo hatrany anefa ny tenako fa ny fandrefesana ny fahaizana noratovinareo teto dia ny fampiaranareo izany fahaizana izany eneky azo ka azahoana vokatra tsara sy hitangoana tsara hatrany ny filaminana sy ny asan'ny zandarimaria eo anivon'ny fiarahamonina ary ny vahoaka no mitsara anareo amin'izany fotoana izany. Azadino ny manaporofo sy mampiroborobo ny fomba fiasa mahomby izay ny volavolainy sekretera fanjakana ny andinin'ny zandarimaria dia ny tagna maro ny fandrefalemana. Tadidino fa mifototra tanteraka amin'ny fanajana sy fampiarana ny lalàna velona misy eto amin'ny firenena ny asatsika komino ao fahitandro izany toy ny anakandriamaso ianareo. Maro ny zavatra vorainareo teto ko aza vela maraka tany ireny amin'ny alàna fanatanterahana ny asa kitsikoa ary lavitry ny kolikoly sy ny fanajana ny fitsipifehezana sy ny lalàna dia mety efa ny zandary rehetra manerana ny nosy. Amafisiko hatrany fa ny zandarimaria dia natao hitandro ny filaminana ampiatra ny lalàna velona mba ho voaro ny androm-panjakana ny aim-bahoaka sy ny mpananana. Tsy salasala ny tenako andraiky fepetra raha sanaty misy mandika izany lalàna izany. Mandidina ny 500 isa reto mpiofany reto nisy avy amin'ny andiany fa 60 CSP ka ny telo dia teratany vahiny ny andiany fa 80 CAO izay ahitana teratany vahiny misa 9 andiany fa 75 BP1 ka ny 70 amin'izy ireo dia zandary vehivavy ny andiany fa 50 SMP andiany fa 8 PTS andiany fa 20 avy amin'ny CS1 sy CS2 misa 50. Ny ministry ny fiarovam-pirenena dia nampahery azy ireo ary nilaza fa izy ireo no tompony andraikitra voalohany amin'ny fitandrona ny filaminana na ambany vohitra na andriny vohitra amin'ny fiarovana ny vahoaka. Arak'izany dia mila fitondratena mendrika ary fahasahiana amin'ny fiatrehan'ireo ambana izay mety hitarika tsy fandriam-pahalemana. Dia kitry farany fitandronana ny filaminana eto Madagasikara, izany hoe zanareo no tompony andraikitra voalohany any ambanivohitra na ty andrenivohitra amin'ny fitandroana ny filaminana sy fanekena ny fanakorotanana ny vahoaka malagasy noho ny fiakaran'ny vidim-piainana na noho ny fiakaran'ny vidirazolika zany. Dia zany midika fa tokony maka andraikitra feno fahasahiana miatrika ny mety olona alaim-panahy zay mety mampisavorovoro ny saim-bahoaka ary zay no afatra angezabe apetraka amintsika amin'izao androandroany izay ivoandry eto tompona raikitra sakiny samihafa eto anivon'ny zandarimeri ireto. Dia zany dia tokony anana fitondratena mahafonja tokoa tsika manana fahasahiana manoloana andreo mety ho mpanakorotana satria tsy azo ekena zany a amin'izao fotoana izay anatin'ny fahasahiranana diavy ny firenena rehetrarehetra zao satria tsy ny firenena malagasy rery fa ny firenena rehetra eto ambony tany dia samy mandihany zany fahasiarana an'izany. Koa manaingy anareo andrainy andraikitrareo feno ary hiatrika andreo olondrasa, hiatrika andreo mpanakorotana, hiatrika andreo mampisavorovoro saim-bahoaka ka mety hitarika sy fandriam-pahalemana eto amin'ny tany sy ny fanjakana.
Taorin'ny fiofanana Anoratovina dia hiparitaka hiasa amin'ny tompon'ny zandarimariam-pirenena ireto zandary niofana teto amin'ny sekoly ambony ny zandarimariam-pirenena Moramanga ireto.